Eto Tanjombato isika izao ary miaraka amin'ity renim-pianakaviana ity. Monina eto amin'ny tanànan'Antananarivo, alahady maraina, manasa lamba izy. Nanontaniako izy hoe lamban'iza no sasany dia lamban'izy mianakavy ao an-trano satria izao fotoana. Izao mba misy fotoana izy ahafahany manasa ny lamba entin'ny ankizy mianatra amin'ny herinandro. Miasa an-trano izy amin'ny andavanandro. Milaza izy fa amin'ny enina sasany amin'ny fito izy vao tonga any an-tranony isan'andro. Ary izy mivady moa, ny vadiny dia mpivarotra. Tsy ampy hozy izy ny enti-manana fa izay eo no alamina, arindra. Courage tsara izao vehivavy izao. Hitantsika amin'izany fa ny vehivavy renim-pianakaviana dia na sahirana ary dia manana ny moral ho an'ny zanany, ho an'ny ankohonany ary mirary soa bebe ho an'azy ny tenany. Efatra mianadahy ny zanany. Dia izay hono ny hafatra ho antsika. Isika renim-pianakaviana na dia misedra olana ary dia aza kivikivy fa mila mijery foana ho an'ny zanakantsika. Merci. Merci.